Okay, I'm Papa Kai, Sitari. Then the man from Pamindrapur, Misotano Zahai, Fanun Famrampuno, Yumino Amai Zawalaha Dizo, and Renisa 19 now. Re Jesus Christi Kumpu Zanakandri Manta Firmi. Sutra Novo Zahai. Kali Pinifi Tavano. Kali Kinau. Ni Ufati. Bom Firmi Zahai. Mangata Kam Novo Zahai de Tamemassama. Auka. Putfunga Wanatanai. No nigeiro, no inteiro, no verde, e fique para na mar. E vira nais, e aí na nai, ni halaf vídeo, ni fanzacana onde manto, e é tudo troa nai. E vira nais, e aí na nai, ni fatiu, vamos ano fanzacana onde manto, e anos, eu me não nai. Ah, lindo. Bati Haniki Nai, Siaina Fatua, Fa Nananai, Sai Fatuva Namar, Bati Aram Fitarana Matrava Nakusa Hai, Aminara Jesus Pumpai, Amém. Fali Yarahaba Anareu. Aqui em minha felema, Vlantarena, Renvuitro Fluvan, Vlantarena, Zahariat. Faz-me lá, Vanareu, Zola, Capcom, Reforma, Chima e Zou. Zaya, Maisa, Tsitia, Nyali, Beni, Fasua, Vanareman. Ranmar, Nifandaraptona, eu nivo, Nifinguna, Luterano, Malagas. Dia. Tudo me faltou lá, me passa. E se quer reta, a mentira vai meter, não fatima os atores, não reforma os filmes, sem fatima os atores, não figura na luterana, na malacás. O terreno vai estar no paquete, na piemontra, e já no futuro de Bezan, a menina fitzumbina lá, e passa lá uma boca. Non ni a fitch finitiana che ne reta na pesta e puntire ni. Ari zani fanu vana tsumaintso na lai lai zani. Nu a parana tunga e mancarena manatapera ka i zon famangia na i zon. Ka ne fatsu a tinsike ne a sarpi de ne fatsu no plom zaptonum singuna luterana na Malagasy. Se ele faz a tina da tona de reformação, Isaías me falava o avô, me raia o tempo de outubro, Isaías Marina, se encala a Zaina, era um jogo no público. Nite não remando, Isaías era a tia, amzou a lahati, parou por uma nara que entrou em teiro, Ya na laina vem que nós vamos para mais na hora que é matiu. Tu que faz ter um din ful. Andindi fae fata befa pulu. Kata mindindi faha dima pul. Que nós vamos para mais na hora que é matiu. Tu que faz ter um din ful. Andindi fae fata befa pulu. Kata faha dima pul. Mati tu fater un difulo un din fai fata mica culo che fanno fatti un culo e era un sangue di sede a mazza le panazzana a menare un testo Arun fanza can lanto che ta ca mi rena na fen na tangan sa Zaita nulla ca di na fen Arun e falin e lasa nandesi can vartan fana nandesa Dia mi vidi zan sa zan Atua, sandakan langka beta akan panrato na kerai jadi nikasa ke fatsu. Arne pada ita fatsu resa bidizi, elasan fatan pananan retizi kan dijas. Atua,
Sandakalanta ditakna ratari. Nalataka to manmasna kana burun sanga kakara zanareta. Are profendani denutari nunitanet. In peta kanyugna kan fatu mansara to nikarna panavati naria. Ditak zanu wapau mfapapelan zotkurzau. Kivokan indel kana bakan ratsfana in sara kan marn. Ya tsipia nini fanguona libe mreitakwizi ani nisi mfutumanina asi mfutuanifi. Direi masino mana masinana in famarinana, miten non famarinana, amen. Lui kentuna malala, wandalo reetanin pasovana sin ketanana, afemna nimantara in sika si Jesusi Kristi tumpu, amen. Maro samihafa. Ny fomba andraisana azahoana izay lazainy tenin'Andriamanitra. Indrindra rehefa miresaka na mampianatra ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ny amin'ny fiangona. Indray dia mampiadevika ny olona marony fitsy ny hoe fanahoana ary no mitombo sy miroborobo isan'andro ireo fiforonana karazam-piangonana samihafa. Valiny anankiray ny hoe samihafa ny fomba famakiana fahazahoana izay lazainy tenin'Andriamanitra. Antony lehibe niteraka ny reformasion izay nitarihy fanamasina ny dokotera Martin Luther ny fahitana sy ny fiainana fahazahoana ny tenin'Andriamanitra sy ny fampiarana an'izany, ka nanazavany ny fanahy masina taminy ny ahoana no andraisana azahoana ny tenin'Andriamanitra ho tena fiaina. Ary rehefa manatrika ity Matio toko fahatelo amby folo ity isika dia manatrika fanoharana samihafa, ary azo antoka tsara fa mifandraisana ny dikany sy ny hevitra eo fanoharana samihafa reo dia mitondra fahasamihafana be dia be. Ampahany izany ny perikopa anjarantsika androany, satria misy fanoharana maro ny lohany izao fa ireto misy fanoharana telo samihafa izay raisin'ny olona sy azavainy na adikany amin'ny fomba samihafa. Raha mandray maiky dia manao dikateny tsotra amin'ny famakiana ity fanoharana ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra ity dia hasita mazava tsara fa arakaraky ny asa atao na arakaraky ny fahefana eo am-pelatanana no ananana ho anjara
sy veloomanao amin'ilay atao hoe fanjakana andriamanitra. Ara-tsy mitarina amin'ny fanitiarana atao hoe mividy sy mivarika hoe de tsy maintsy izany no fiafarana. Fa indrindra rehefa tonga amin'ilay fanoharana fahateny ka hanambarana mazava ny siny fitsarana na fanavaha hiary arian'ny fanameloana dia ho fampitodiana ny olona amin'ny asa tsara zay ataony, amin'ny ezaka zay vitany, amin'ny fahafahany hividy. Ary izany no ampitiana azy sy andraisana izao fanoharana izao, ka ilazana hoe ary fanjakan'Andriamanitra dia de miverina tanteraka amin'ny hevitra sy ny fiainana izay niainana tamin'ny taonjato fahaenina amby folo sy ny taneloha, indrindra ny taonjato maizina folo mialohany atongavana amin'ny reformation. Tsy izany nefa ary tsy izany mihitsy no ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Tsy izany no azahoana izay lazain'ny tenin'Andriamanitra. Fanoharana teny no eto anoloantsika dia fanoharana mikasika ny fahitana ny atao hoe faha misy harena sarobidy lafo vidy. Ity dia ilazana ny maha tena sarobidy ny fanjakan'Andriamanitra, ny tena mahasarobidy ny fiangonana. Ny fanoharana faharoa de mikasika ny vatosoa. Fa izay lazaina sy fitondroana indrindra dia ny fahadiovany, iresahana ampianarana ampiainana ny atao hoe ny fahadiovana manondro ny fanjakan'Andriamanitra, ny fahadiovana manondro ny maha izy azy ny fiangonana, ary ny fanoharana fahatelo dia milaza indrindra ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra na ny fiangonana izay hiariarian'ny fitsarana na fanavaha. Ka ny lazany azy amin'ny fitsarana na ny fanavahana dia ny ariariana sy fehoan'ny faharatsiana na ny fahatsarana. Ny fanjakan'Andriamanitra dia sarobidy lafo vidy. Ny fanjakan'Andriamanitra dia madio, ary ny fanjakan'Andriamanitra dia manavaka ny tsara sy ny ratsy, ka tsy azo ivalaparana amin'ny fiatsaram-belatsihy na ny fisehoana ho tsara na dia ratsy aza.
Java DB, eu mi si aina na, mi si aina na, ma singuna na insan. Famreo famarita na na fan ruana, ni fantakan en remant, i resana ni si aina ni singuna na reu. Tei jom ti azo dinu dinu. Jesus no ivo. Jesus no ivni amzali masarbid de masarbid ni fantakana de manta iza Jesus no ivni amzali fadiuvan fingunana iza ar Jesus no ivni amzali fanavala se a zona miaina ni fiatsarambela tsizan fampiariariana ni famasinana andriamanitra tokoa ao amin'izany fiainany fingonana izany. Fa izao indrindra no tsy azo saronana na amin'ilay ampiariariana ny mahasarobidy ny fingonana ny harena ao anatiny, na amin'ilay fahadiova ny fingonana, na amin'ilay fiainana ny fahamasinana tsy azoana mampitoetra ny fiatsarambelatsy ka iariarian' izay mahay eo anivony an' Jesosy. Ity indrindra no ambara sy misy fepetra, misy fifanakalozana ao. Ny endrika isehony zany amin'izao perikiopanjaratsika izao dia ny fahitana lazavatra tsara, ahitana lazavatra sarobidy, ahitana lazavatra madio ka anariana izay noeverina fa tsara kanjotsy izy teo ampelatanana mba handraisana ilay tsara kokoa. Fanakalozana no tena tandrify amin'izany. Nalain' Jesosy ho an'ny tenany ny otatsika mitondra fahafatesana dia nomeny Jesosy atsika ny fiainany mba ho ny fahavelomany Jesosy ho antsika ary ny fahafatesantsika ho azy. Amin'izany indrindra no iariarian'ny fanjakan'Andriamanitra tena sarobidy lafo, satria ny fiainana ao amin' Jesosy atolony antsika ary ny fahotantsika sy ny fahafatesantsika nalainy ho an'ny tenany. Tsy misy mahasarobidy mahalafo vidy ny fanjakan'Andriamanitra mihoatra noho ny hoe nalain' Jesosy ho an'ny tenany ny fahotanao, ny fahafatesanao. Atolotr' Jesosy ho anao ny fiainany ary tena fiainana vaovao. Fa izay mahay izy azy ny fanjakan'Andriamanitra, izay mahay izy azy ny fiainany fingonana de izany fanakalozana izany ary zay sokafa ny fiangonana isam-potoana toy izao dia izay azahoan' Jesosy manolotra ny fiainany ho anao. Ka na amin'ny toroteny, na amin'ny sakramentany batisa, na amin'ny sakramentany fanasan'ny tompo de tsy misy afa-tsy izay anoloran' Jesosy ny fiainany ho anao. Zany no mahalafo vidy, zany no mahasarobidy ny fiainana eto anivo ny fiangonana. Ary raha misy toerana, eny toerana tokana, toerana tsy manam-paharoa
afanao. Manolotra, manome, tsy misy fepetra ny otanao, ny fahafatesanao, dia tsy misy afa-tsy eto amin'ny fiangonana izany. Na toerana aiza, na toerana aiza, tsy misy afaka mandray ny otanao, ny fahafatesanao, mihoatra noho ny eto amin'ny fiangonana. Izany ny fanjakan'Andriamanitra. Ny fanjakan'Andriamanitra dia madio, iariariana fisehoan'ny fanakalozana koa. Fa ilay mpanranty dia nivarotra ny fananana ka nividy ilay vatosoa madio indrindra. Amin'izany no ampiariariana ny fiainan'ny fiangonana. Anoran'i Jesosy ny fahadiovany tanteraka ho anao. Ary andraisany ny lotonao rehetra. Na amin'ny alalan'ny toroteny, na amin'ny alalan'ny sakramentany batisa masina izay anadiovana anao tokoa, na amin'ny alalan'ny sakramentany fanasany tompo. Eto amin'ny fiangonana no toerana tokana, toerana tokana ahafahanao mandray ny fanadiovana atolotr'i Jesosy sy hanoloranao koa ny lotonao rehetra handray izany fanadiovana lehibe izany. Izany no mahaizy azy ny fiangonana. Isian'ny fanakalozana sarobidy handraisan'i Jesosy ny loto, ny ota eny fahafatesa sy hanomeza ho anao ny tena fiainana. Mahavalalanina ny maro, ny mahita ny fiainan'ny fiatsarambelatsika hanaovan'ny tanora sangy mahery hoe izay atao aza atao fa izay lazaiko tanterao. Hampiariariana ny faharatsian'ny fiatsarambelatsy hita eny anivo ny fiangonana, na amin'ny mpitarika izany, na amin'izay tarina koa. Amin'izao tenin'Andriamanitra izao dia mazava, tsy manana anjara ao amin'ny fiainan'ny fiangonana marina ny fiatsarambelatsia. Tsy manana toerana ao amin'ny fiainan'ny fiangonana marina ny fiatsarambelatsia. Fa na oina na oina, na ahoana na ahoana, fiazana hanao sarotava isehonao tsara na dia ratsy aza, hitafiana madio na dia manana fahalotoana miariary aza. Izao fanoharana ilazana indrindra ny fanjakan'Andriamanitra izao, iresahana indrindra ny fiainan'ny fiangonana izao, dia ty sy hay afenina ny mahaizy azy ny tsirairay, ny mahaizy azy ny fiangonana. Olombelona no azo fitahy amin'ny fiatsarambelatsia, fa ny mason'Andriamanitra mijery, ny tanan'Andriamanitra miasa. Indro manavaka ny ratsy amin'ny tsara, indro manameloka izay tamana sy tafatoerana koa amin'ny fiatsarambelatsia. Fiainana mahaizy azy ny fiangonana izany. Ka na izay novakiantsika tamin'ny Romanina toko faraky amby folo zany, na izay novakiantsika amin'ny Matio toko faraky amby roapolo tamin'ny filazantsara zany, no mampiariary sy mampisehoriana
Fa na manao ana manao ana le be fitiavana ampeo amin'i Jesosy. Hitondrany ny fiainana sarobidy, anolorany fiainana madio. Indrisy misy atrany izay tamana amin'ny tsifinoana, misy atrany izay tamana amin'ny fandavana, misy atrany izay tamana amin'izany fiainana amin'ny fiatarambelatsy izany. Amin'izany ndrindra no nateraka Isaia amin'izay namakentsika ny teo fahadimy amby folo teo, fa tena misy asarobidy ny asan'Andriamanitra ao amin'i Jesosy. Manolotra fiainana ao amin'ny fiangonana, mandray ny fahafatesana izay maty eo amin'ny fiangonana. Tena misy ny fanadiovana izay atao ao amin'ny fiangonana. Andriamanitra no manao sy mahatanteraka izany. Fa misy atrany izay manda ka tsy mety mitafy ny akanjo fitondra ny fampakaram-bady. Misy atrany izay manda ka tsy mety hanaja ilay mitondra fiainana ho azy. Ka dia namono ny hiraka rehetra, eny namono ny zanaka aza izay ny rahana koa. Amin'izany ry ariaria fa tsy azo atao ny mitoetra amin'io fiatsarambelatsy io, fa hitany mason'Andriamanitra velona izy io, tsapainy tarin'Andriamanitra velona izy io. Ka hiariary fiseho ny fanavahana amin'ny fandraisana ny fanomezana lehibe izay ataon'i Jesosy, na amin'ny fandavana izany fanomezana lehibe izany. Fa raha misy maizy azy ny filazantsara, dia tsy izy teny izay ambara fa izy fiainana voatolotra. Raha misy maizy azy ny filazantsara, dia izy mandrava, eny mandrava ny hevi ny tsy finoana rehetra mitondra fahafatesana. Otsaroantsika izany fety ny filazantsara izany amin'ny alarobia izao, ary ampiariarianao hitamaso sy azotsapahitanana, fa tsy ny fiazakazahana ny mifasana hanatona ny fahafatesana mbola andray anjarany zany no zava-dehibe, fa ny fifanakalozana masina izay nataon'i Jesosy nandraisany ny fahafatesanao, misakana anao sy hihoaka ny fasana, fa mitaona anao ho velona amin'ny fahadiovana, amin'ny fiainana sarobidy eto anivo ny fiangonana. Ary izay ny filazantsara, fiainana madio, fiainana sarobidy voatolotra anao ao amin'i Jesosy. Raha mamaky ny perikopanjarantsika nyroanitsika mifarana amin'ity fitsarana mahatsiravina ity, dia toy ny mijery filma mampihorohoro sy mampivarahontsana tanteraka izany. Fa raha mandray ny venti ny hafatra izay amarany ty perikopa ity isika, manana harena sarobidy, fiainana sarobidy, manana vatotsy madio, tsy miaina amin'ny fetsarambelatsy miaraka amin'i Jesosy. Fiainana ny fanjakan'Andriamanitra ety an-tany izany. Ary izany no antony anaovana antso azy hampanenoana ny lakolosy rehetra sy ny anjombona rehetra manerana ny sahan'ny fiangonana loterana malagasy amin'ny alarobia maraina, mba ho hita ny velona rehetra, ho tsapain'ny tany ny velona rehetra fa tena mitondra fiainana sy manolotra fiainana Jesosy. Ary tsy mitondra anao hihoka ny pasana handray fahafatesana indray nefa velona, fa amin'izay mbola hitoerana amin'ny ota dia andraisana ny fahavelomana amin'i Jesosy, ary hanomezana an'i Jesosy
izany fiainana ny ota izany manananao ny masarobidy ny fiainanao amin'i Jesosy, ny fahadiova ny fiainanao amin'i Jesosy, ny tsy iainanao intsony ny fiatsarambena antsika. Amin'izany manomeza voninahitra an'Andriamanitra hoe voninahitra ve an'Andriamanitra ray sanaka fany masina izay atramo taloha indrindra ka vao mandrakizay. Amen. Mitsangana karaha sy ny fitahiny ny fahafahavan'i Jesosy Kristy tompo, ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina ho aminareo rehetra anie hatramin'izao koa mandrakizay. Amen.